Baolai manolotra anao. Tonga indray ny herinandro vaovao hanarahanao ny fandaharana ary tahaky ny mahazatra rehefa alatsinainy sahala amin'izao ny andro a dia ndreto indray izahay telo menadahy miarahaba Ankoay miarahaba ihany koa amin'i Mialy. Ie, miarahaba manatitra ny fiarahabana antsika mianadahy dia miarahaba ny mpanaraka sy ny mpankafy rehetra any anivon'ny tokantrano. Soava tsara ten'Andriamanitra tahaka ny mahazatra tompoko. Ie, efa hitanay ianao mahazo toerana soamatsara mihitsy a, ka dia hamafisina izay arahaba izay a, miaraka amin'i Naval, miaraka amin'i Ankoay a, miaraka aminao any an-tokantrano any na mijery manaraka amin'ny alalan'ny pejin'ny Malagasy TV ianao na mijery amin'ny Star Times ihany koa amin'ny canal 107 dia ndao hiara-dalana indray tsika hanokatra ny herinandro vaovao sady tsara be ny andro a. Hum. Ao tsara mihitsy. Avy hatrany angamba aloha e, tonga dia clip no arahantsika solon'ny fifandraisan-tanana ihany koa amin'ity maraina ity. Ndao aza. Araka an'iny mozika narahantsika teo iny niaraka tamin'i Monique Anjava, narahan'i Mialy Le Père ihany koa tao anatin'ny mozika mahafinaritra dia midika izany fa hiresaka vola isika. Hafotaka ny adihevitra amin'ity anio ity Ankoay satria nisy lohahevitra nifampizarana tao anatin'ny pejy Facebook-n'ny Malagasy TV tao hoe apetraho ny fanontaniana izay manitikitika antsika rehetra manodidina an'izay vola izay. Mialohan'izay aloha dia manao kopa-tanana ho an'izay manana anarana vola rehetra rehetra manerana an'izao tontolo izao. Maro dia maro ny fomba ilazana azy ity, ao misy miteny azy hoe boby, drala, saosy, fa ny izay aloha no fantatro izany ankoatra ny hoe vola e. Aa. Maro dia maro ny fanontaniana efa napetrakareo ary misy manantena izay fa dia ho ezahany ankoay izany ny hamaliana azy ireny fa dia hisokatra avy hatrany angamba tsy hiandry ela intsony izay fa tonga dia hosokafantsika avy hatrany angamba ny fanombohana an'ity lohahevitra anankiray ity. Inona ny teny fampidirana kely ho entin'i Ankoay ao anatin'izany hoe resa-bola izany? Za re tsy manam-bola mihitsy zao Sady tena tenam-bola be. Raha fotsy mihoatra ny vazaha hono bobo, raha ody fitia mihoatra ny vola mosavy. Ary ny zavatra rehetra izay ataontsika dia ny fo maneno akoho mody maneno alika, Mitady vola ny dikan'izay. Zao rehetra rehetra ihodinkodonantsika manomboka amin'ny firy maraina mandra-pahatorintsika any am-pandriana dia vola izay. Na matory ao am-pandriana ara indraindray a, mbola miady sanina mikajy vola, azo nofy le vola ny farany. Tsy andevozin'ny vola ve ny filazana izay? Efa raha ny marina ange efa zay mihitsy tsika e. Tena efa andevozin'ny vola zany le fiainantsika amin'izao mihitsy no efa zay satria niniana Niniana natao ho andevon'ny vola mihitsy isika, jereo tsara eto amintsika misy misy olona efa tena heverintsika hoe efa tapitra ohatra amin'ny harena sy ny fananana na tsy hiasa hatrany amin'ny zafiafiny aza fa mbola mitady vola satria efa izay efa nandevozin'ny vola mihitsy. I hatramin'ny farany majinika kely indrindra amin'ireny tenenintsika hoe quatre mille eny an-dalana ireny efa mahalala vola. Izany hoe any amin'ny saranga farany ambony sy any amin'ny saranga heverintsika ho farany ambany sy ny ao antenatenam-piarahamonina ireny dia efa izay andevozin'ny vola daholo. Tena andevozin'ny vola amin'ny lafiny rehetra ary io no mahatonga ny olona manaotao foana satria tsy mahafehy ny tenany intsony. Dia lasa misy hoe mamono olona ahazahoana vola, mandeha mangalatra taolam-patin'olona ahazahoana vola, mamaky fasan'olona, misoloky, manao fandraikirekena, mangalatra, manendaka. Feno! Izany hoe ny lafiny rehetrarehetra izay iainantsika eto dia tsisy afa-tsy vola. Vao miteny tsika hoe fa maninona hono ny anona no lasa nanao an'izao ko volako. I anona koa nefa ange hono nahazo azy ka volako dia ohatr'izay daholo ihany an. Hisantarantsika ny fanontaniana ary e, satria araka ny nambaran'i Navala teo dia betsaka isika rehetra rehetra ary hita hoe tena manan-kambara betsaka ihany koa manodidina an'izay resaka vola izay. Ny amin'ny ankapobeny aloha dia resaka fitsinjarana no tena mibahan-toerana ato ihany koa satria maninona ny vola mora lany, maninona ny vao eo am-pelatanana dia lany. Maninona no tsy mahatazom-bola mihitsy? Ohatry ny ohatry ny eny miangaly Mamy Nirina zao dia ahoana no atao fombafomba fa ohatran'ny mora lany kely ilay vola dia ahoana no fitantanana azy Ankoay? Io samy manana ny miditra aminy dia samy tokony hahitatany ny azy fa ny irariana fotsiny dia hoe mba tsy hanao tahaka ny vary aloha mahafatra-po fa tsy mahavita taona. Ny ankamaroan'ny olona izany manko manan-javatra ohatran'izao an. Ohatra izany hoe misy hoe mahita lalam-bola androany mety mandray roa tapitrisa fa rahampitso dia manontany tena hoe Andriamanitra ô fa nataoko aiza ilay roa tapitrisa? Jerena ny zavatra misy ao an-trano tsy dia tena nisy hoe inona no niangana fa dia ohatra ny taitaikanina kely dia akanjo kely anankiray sy roa dia samy niravina tapitra ny roa tapitrisa. Amin'ny lafiny iray izany ilay sandam-bola mihitsy aloha nefa tsy izy. Ambany be izany ilay le sandam-bolan'le gasy de ohatran'ny hoe miala vola be dia be ianao nefa zara fa mahazo zavatra, zay aloha anakiray. Faharoa, misy koa zany le olona ohatran'ny hoe tsy mahafehy andro angamba no ety ilazako an'izay, tsy mahafehy andro satria misy olona zany an mahazo vola fa arakaraky ny azahoany vola no andaniany vola, iny indray safidiny manokana eo amin'ny tsy fifehezan-tenany iny de tsy mahafehy ny androny izy, fa misy indray le olona ohatran'ny hoe Nasosan'ny olona izany hanaovan'ny olona fandraraka moa ny filazantsika gasy azy, hoe ianao manankarena be faratampony fa kasohan'ny olona indray mandeha ianao na hanaovan'ny olona zavatra ny harenanao dia tsy hita, dia miraraka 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 dia mivaro-pananana ho azy ianao dia nefa rano tsy manana intsony, fandraraka ireny, misy le hoe misy izany le hoe ma manam-bola be ianao fa le vola miditra ohatry ny hoe vao mitady ho azo le vola dia efa misoratra eto koa hoe ato avy ny lalan'ity ary le izy ny tena mampalahelo tsy tonga any amin'le lalany fa tonga dia misy marary vao misy vola hiditra dia misy marary vao misy vola miditra dia misy marary dia ireny an tokony hikarakara vatana kely ihany izay olona diavina izany fa Fandraraka no filaza azy teo? Fandraraka. Ary misy anefa ny ody fandraraka ve? Misy ka. Misy ny ody fandraraka, izany hoe ny zava-drehetra moa izany, ny zava-drehetra moa misy fanafany daholo fa. Ireny ngamba tsy amin'ny sehatra ohatran'izao loatra no ndeha hoe hitanisana azy amin'ny antsipiriany satria izao le mpandraraka koa izao mijery azonao dia dia tsy mety ilay izy fa azo ifampiresahana any amin'ny tontolo hafa any izany tsy maninona. Ankoay e! Andao hazavaina kely araka ny fangatahan'ny mpihaino an, mpandray anjara ato anatin'ny mpametraka fanontaniana hoe hazavao kely hono izany hoe manao ariary zato am-pandriana. Ny manao arizato am-pandriana izany dia araka izay fiteny izay mihitsy, ara-bakiteny, manao arizato am-pandriana izany hoe matoritoria fa hanaterako hena hozy tsika. Misy izany karazan'olona ohatran'ny hoe tsy midina any an-tsaha mba hihaza fa miandry ny lambo hiakatra. Dia nefa ny lambo tsy hanatona anao izany mihitsy fa ianao no tsy maintsy midina any an-tsaha mba mihaza. Dia nefa izany ilay olona ilay mandrevirevy fotsiny eo am-pandriana manao ohatran'ilay ohatran'ilay kamo nindram-pangadika hoe aza mahita anie aho Zanahary na ilay kamo nirotsaka an-tsaha hozy ka hoe Ry ataoko rahampitso, ry ataoko rafakampitso, ry ataoko raloakandro, tsisy ataoko izany androany fa ndeha hody aloha hatory. Dia ao am-pandriana ao mandrevirevy ny zavatra rehetra, dia izay ilay hoe manao arizato am-pandriana, ilay ariarizato kely no mba vola, nefa ao am-pandriana mandrevirevy fa tsy vonona handeha hitady. Izay ny lafiny iray. Faharoa koa dia hoe raha matoritory fotsiny eto aho dia ohatry ny hisy ariarizato ho avy hanantona eto amin'ity fandriana ity. Izany hoe tsy haiko na revin-gadra na gadra mirevy aloha no mahadika an'izany fa izay ny zava-mitranga. Izay izany ny olona manao arizato am-pandriana, olona kamo velona dia iharan'ilay fitenenana hoe matoritoria fa hanaterako eny e! Jereo tsara fa antsika izao indrindra ho antsika lehilahy rehefa tonga any ambanivohitra ka hoe sendra matory maraina, ataon'i dadabe mahita mihitsy, Lehilahy hitondra firenena lahy hitondra fanjakana aiza elah ny hanambara evety elah olona ohatr'izao inona zany vava tsy vava ny mandeha eo raha sendra hoe dadabe mifoha amin'ny efatra maraina efa avy aiza sy avy aiza sy avy aiza izy ianao amin'ny enina mbola tratra eo am-pandriana ianao mba mieritreritra hoe vacances hay kay vava ny miandry anao raha vao Fa satria mifanohatra amin'izay mihitsy ny zava-misy nefa aty an-drenivohitra. Mifanohatra amin'izay. Zany hoe raha ny marina zany tokony hoe tokony hoe samy samy mavitrika foana foana ianao zany rehefa tonga le fotoana satria vola le vola ianao manana tanjona manana vina manana zavatra kasaina dia tokony ho zay tanjona zay no mamoha anao amin'ny maraina ary mampitotototo anao isan'andro fa misy zany le olona ohatry ny hoe Aa tanjona izany rangahy hita eo foana izany rahampitso rahampitso aleo aloha ny androany tena hi-souffle mihitsy aloha. Izay mihitsy ilay fomba fiteny aloha hakabahana kely aloha amin'ity androany ity. Betsabetsaka ihany koa tsika rehetra rehetra misy maromaro ao manitikitika azy ny resaka boatin-drakitra, misy ny fombafomba atao sy ny manodidina an'izany ohatry ny hoe misy vavaka atao ve rehefa hisantatra boatin-drakitra, mety ve manao boatin-drakitra bamboa? Ahoana ilay fomba fitehirizana sy ny ohatran'izany izany mba hahatonga ilay vola hivaingana satria eo foana moa izany ilay olana navalona Izay be dia indrindra. be ihany koa no manontany TDL an'izay e, hoe izay tonga dia ahoana izay lany. tonga dia lany, nisy lalana efa nisy fanazavana kely ihany fa andao ilay resaka boatin-drakitra indray no asiantsika resaka kely. Ny boatin-drakitra, betsaka ny boatin-drakitra hitantsika amidy eny an-tsena. Ny masaka ao anatin'ny saintsika dia hoe boatin-drakitra, izany hoe natao hiraketana sy hampirimana. Fa isika tsy mikajy akory hoe inona moa ity boatin-drakitra ity, hazo inona izao no nanaovana an'ity, sao dia bolily ity, dia izay aiditra ao dia mibolila, tsy misy tonga any amin'ny ilavana azy. Tsy fantatr'isika hoe sao dia mba kesika ity, kesika anie kitay menaka e, tsonika fotsiny ary mitete ny ditiny, izany hoe tsy ahavitana n'ininona izany. Sao dia bambou ity, poakaty izany, maivana, tsy mandeha amin'izay ilavana azy. Izany rehetra rehetra izany nefa misy olona manao an'ireny zavatra ireny amin'ireny karazana hazo ireny dia amidiny, mitady vola izy. Fa ianao izany raha olona tsy mieritreritra sy tsy mandinika fa tonga dia mividy dia lany ianao izany. Satria nahoana? Rehefa tena hanao boatin-drakitra izany an, atoroko tsara amintsika ilay izy, dia mba mahaiza mijery andro. Fototra amin'ny andro ihany aloha ny zava-drehetra. Hoe andro tsara, miaka-bolana, andro velona, andro misandratra. Izay izany ny zavatra misy. Hita mihitsy koa hoe tsy manam-bola tangoronan'ny lalitra eto am-pitenenana. Dia izay izany ny zavatra misy voalohany aloha. Mijery an'izay andro izay nareo an. Andro tsara hozy aho. Miaka-bolana. Izany hoe raha raha anao izany izao dia ohatra hoe manomboka amin'ny lakamisy 24 izao. Izay izao miaka-bolana. Ahin, manomboka amin'ny lakamisy 24 izao izany raha misy te hanokatra tsena any satria vola izany amin'ny lakamisy 24, ny premier décembre koa tena tsara be dia eo nareo izany mba manaova zavatra. Raketo daholo ihany izany daty izany re olona fa tena ilaina izany, Dia indrindra ho manaova antsika tsy mahalala aloha izany. Marina mihitsy. Manaova zavatra amin'ny andro misandratra. Izany hoe ohatran'izao andro maraina. Zao le andro miakatra ozy tsika hein. Maraina mandrapatonga ny amin'ny 11 eo izy eo amin'ny fisandratan'ny andro. Dia amin'iny ianao zany no manao zavatra. Dia ataovy andro velona, ohatra hoe lakamisy, na lahady, na talata, izany andro velona daholo fa tsy amin'ny andro fandevenana ianao no hitetateta handeha hanao zavatra hananganana dia lasa tsy vanona ny zavatra atao. Raha hanao boatin-drakitra dia aza mampiasa an'ilay hazo efa amidy eny an-tsena eny, tena mifona mpivarotra boatin-drakitra fa ohatran'ny hoe lasa tsy sanatria hoe manimba ny tsenanareo an, fa manoro an'ilay olona kosa aho hoe ny boatin-drakitra izay ataonareo aza atao an'ilay hazo malama efa voavankona ireny fa tsy mahatamboly ireny na ny kely aza fa ianao Raha mahita hazo ianao dia aza vakonina dia iny anamboarana anazy. Izany hoe raha te hivarotra boatin-drakitra izany nareo manomboka eto dia hazo tsy mivankona tompoko ampiasaina dia amin'izay mba mandeha ihany ny tsenanareo. Fa raha vao malama io dia malama ohatr'izay koa ny zava-drehetra. Amin'ny fotoana anaovana ny boatin-drakitra tsy milaoka trondro. Amin'ny fotoana voalohany indrindra anaovana anazy satria ny trondro koa malama ohatran'ilay misanta-bary niresahantsika tamin'ny heriny ihany dia tsy milaoka trondro. Dia ankoatran'izay koa indrindra indrindra ao anatin'ny fanaovana boatin-drakitra mba jerevo ny karazan-kazo ampiasaina. Ohatra hoe mba misy hazo nantsoin'ny razana hoe varongo mba hirongo vola sy harena, famelona mba hamelona amin'ny fanambinana, famoha hamoha ny fahasoavana. Zavatra ohatr'izany no mba jerevana fa tsy bolila sy mibekorotana sy mifandrava laka ihany ny angonina ao an-trano ao Tsy hoe misintona dia tsy mety. lakolosy aho ankoay an, fa raha boatin-drakitra vy indray manahoana izy? Arafesina. Arafesina. Aa, arafesina. Dia Tsy ohatr'izay intsony ihany. izay ho anontaniana. Izany rehetra rehetra izany izany an, izay ilay lalam-panafana hoe mila haintsika ny mijery ny zavatra tokony hataontsika sy ny fanaka ananantsika. Jereo tsara fa raha ny fanaka ao an-tranonao, indrindra indrindra moa toeram-piasana fa tsy voatery ho any an-trano, ianao talehana orinasa, ianao lehibe amin'ny toerana misy anao nefa ny sezanao bambou, bararata, vao dakana ohatr'izao iny dia mipitika ery alavitra be ery, k'iza moa mpiasa hanome hasiny sy vidiny anao izany? Fa ianao raha lehibe-ana orinasa ka ny sezanao mba reny le voamboana matevina tsara na ny volom-botopoina matavy tsara tonga dia tsisy tsisy maninona maninona ianao, hoditra mbola mafy izany. Fa hitanareo le izy le hoe bararata sady poakaty no miefitra anaty no mirefodrefotra no maivan-kitsaka, tsisy ilavana an'izany anie dia tsy vanona ho azy le asanao, le toerana retraretra misy anao. Ianao izany raha ohatra hoe lehibe ana orinasa ianao fa mbola tsy anao ny orinasa fa ianao no natao nitantana ka ianao no nampiditra ny fanaka tao anatiny ka nataonao an'ireny le tonga dia hazo mavesatra be tena hazo ala mavesatra be ireny, tsy voahetsika eo izany ianao. Izany hoe ianao aloha tsy tsy hanao vinany a, fa hoe indraindray izany misy le hoe hoe te hampiditra ny fianakaviany amin'izay ny lehibe fa ohatran'izao dia ianao matahotra fa tsy tsy mihetsika eo izany ianao rehefa ianao no nanao an'io Tsara fanaka io. toerana ianao. Tsara toerana. Maro toerana tsara Mafy ianao fototra. izany. Fanontaniana manaraka ary Ankoay a, anisan'ny tsy fatra-panaja ny vola isika Malagasy, na io fahadiovana na io fikojakojana azy. Inona ny torohevitra avy any aminao? Ilay izy moa izany tsy misy afa-tsy ny tonga dia hoe samia mahay manaja raha te hanana e. Ny vola dia lolo. Lolo ohatry ny lolo rehetra io ary tena nahay izay namorona an'io vola io satria tamintsika Malagasy ange ny vola taloha tsy nisy e. Fa takalony ny ainana. Fa amin'izao fotoana izao tsika raha hiverina hanao an'izany dia gaga ny olona hoe mitondra mitondra tisam 200 anao dia mankany amin'ny mpivarotra hoe ty atakalozy mini choco. Tsisy mpivarotra hanao an'izany fa hoe le le vola nisy tamintsika gasy dia zavatra nivolavolaina. Ny resakitsika tamin'ny heriny mahakasika ny vary dia ny volavolam-bary dia iny mihitsy ny nendohan'ny vola. Dia iny le hoe rano vola. Izany hoe ny vola teo amintsika dia zavatra novolavolaina fa tsy S. Hasina izany ny vola teo amintsika. Dia rehefa nanomboka nampiasa an'ilay vola S isika dia mbola tsy le saosy, le monnaie no resahana fa le volafotsy be ariary be iny aloha. Iny le nivakivakiana be dia be hatramin'ny 720 nahatonga ilay ho tanisaintsika eo moa iny rehefa avy eo le resaka hoe aha, sasanangy, sikajy, varevety sy ny tariny hoe tiako olona tsy manam-barevety, atao inona koa olona tsy manam-boamena, ohatr'izany. Izany fomba fitenintsika taloha daholo. Ka ny vola tamintsika Malagasy dia ireny. Fa taty aoriana ilay izy lasa nampiasa an'le vola ravina sy ny vola taratasy isika dia teo no tena nitranga izany le hoe Sady tsy vo tsy voakojakojantsika ny fahadiovany, aforoforotsika ny vola, tsy esantsika saina ny tontolon'ny vola rehetra, vitantsika mihitsy ny manisy sonia, tsika ihany nge indraindray manoratsoratra vola e! Misy manoratra vola amintsika, misy manisy tampon-na vola amintsika, misy karazan-javatra be dia be, ka io rehefa te hanana ianao an, raha tiana ho tamana any aminao le lolo, lolon'le vola dia ataovy tsara ny voninkazonao. Zany hoe ianao zany le voninkazo, le paosinao le voninkazo, le fitoeram-bolanao le voninkazo, le boatin-drakitrao le voninkazo, le vata fampirimam-bolanao le voninkazo. Ka rehefa ataonao tsara ny voninkazo dia tamanao an-jaridaina foana ny lolo. Zay le izy. Mahafinaritra. Io Tsara zany an, fantatra. mandeha amle, tsy voatery hoe hanao fandroritana fa ohatra hoe ankamamianao ny vola. Inona le ankamamianao ny vola? Ohatra hoe ao anaty vata fampirimanao vola ao an-trano, mety asianao tantely kely amin'ny bocal, ankamamianao zany le vola. Tsy ny vola no lasa andriamanitra ivavahana. Izay indrindra no sao dia lasa tompoinao indray le Aa, tsy vola. manompo vola tsika fa mitahiry ny lolom-bola ho tamana ao an-tranontsika. Izany hoe rehefa asianao fofona manitra ao an-tranonao dia tamana ao an-tranonao ny vahiny. Rehefa ao an-tranonao ny maimbo lao lava dia na ianao tompon-trano aza te Tsy hivoaka. tamana ao Izay ianao. fotsiny io. Mazava. Mba hidiran'ny vola any am-paosinao na ao an-tokantranonao dia mila hajaina ilay izy ary dia miombon-teny aminao aho i Ankoay ao anatin'ilay fampianarana, tsy haitraitra tompoko ny fampiasana poketra. Tena tsy haitraitra io ry izy mianadahy. Indrindra ho antsika lehilahy a, alao mba manana porte feuille kely ihany a, dia jereo, raha hikajy an'io vola io ianao a, aza atao miforitra mihoatra ny indray mandeha. Dia tehirizo tsara ao anatin'ilay porte feuille. Ho Ao hitanao anaty fa faran'ny sosona kely ho iny. hitanao fa ho tamanao ohatry ny nenina valona zao Izay tena tsy indrindra. elam-bola Tsy mihitsy mety any miala anaty mihitsy izy io. porte feuille izy io a. Ah. Misy eo amin'ny raviny folo eo ho eo isan'andro isan'andro manaraka azy eny farany tsy afaka izay. Dia antso mpanendaka ho an'i Lavalona eto koa miala ity. Ie fa zao ary e, tsy haiko izay ifandraisany fa efa naheno anazy ity ihany koa aho ankoay izay napetraky Mialy Soa Rakoto ilay izy ato hoe matetika rehefa lany ny sira ao an-trano a dia tsisy ihany koa Zay. ny vola, tsisy ny fotsimbary a dia tsisy ihany koa ny vola. Inona no tena ifandraisan'ny sira sy ny fotsimbary sy ny vola? Dia mbola misy fanampiny ny tantely, ny sakamalaho. Jereo tsara fa rehefa ireo zavatra ireo koa miha malazo ao an-trano na miha mandry amin'izay hoe miha ratsy dia hitanareo fa mikorotan-dava koa ny fiainana dia jereo tsara fa ny vola manomboka tsy miditra intsony. Izany zavatra izany tsy finoana, tsy kisendrasendra fa tena zava-misy. Teo amintsika Malagasy dia ohatr'izao ny fitezana ny taranaka hoe ao an-tokantrano aza mba sarahana sira fa ny sira no hasin'ny tokantrano. Nahatonga ny ohabolana hoe ny olon-kendry mankany an-tsena ny sira tsy mba fanafatra. Izany hoe raha andeha hiantsena Navalona dia zany te andeha hiantsena angaha ianao? Hay mba hitondray sira any ary angaha? Tsy fanao izany. Tsy fanao izany. Satria ianao no mahalala ny hasin'ny tokantranonao hatramin'ny bitsika indrindra dia ianao ihany no tokony manao an'iny. Misy olona mindrana sira any aman'olona hoe mba ampisambory kely sira iray tanana kely eo aloha ky fa dia rahariva fa tsy fanao izany. Fa tonga dia ny vola any an-tranonao no manaraka raha vao mikitikitika an'izany. Izany koa anisan'ny mahatonga ilay hoe tsy mamoaka vola raha vao maty ny masoandro. Nahoana? Ny alina fanangonana, ny atoandro fiahana. Izany hoe fihenahana amin'ny atoandro mandeha mitady fa amin'ny hariva efa mody ao an-trano izay avy nitediavina. Dia izay avy nitediavina aza avoaka intsony. Raha tena misy antony lehibe ka tsy Tahaka ny maintsy hoe hamoaka aretina. vola be aa amin'ny alina dia asio famatony. Izany hoe asaivo mamerina ilay olona. Ohatra ity, misy olona tonga ao an-tranonao dia miteny aminao izy, tena marary mafy lesy le zanako sanatriavin'ny vava fa mba ampisambory kely vola any rangaha zao alina fa tena tsy mahita banky misokatra intsony aho rangaha mba hisintomana vola fa zahay moa lavitra gaby aty ohatran'izao sy ohatr'izao nefa tsy maintsy hitondra an'ity any amin'ny hopitaly. Dia ahoana lesy misy mba ameo 200 any aloha rangaha. Dia miteny le olona hoe eny ary a, ty ary ny 200 fa zao omeo zay misy any aho na ariary 100 aza, iny le famato iny dia miverina aminao ny famatom-bolanao a. Dia tsy banky izany mihitsy ianao fa milamina foana iny. Fa iny raha vao tsy nasianao famatony fa tonga dia lasa. Eo izany le mipetraka le ho antsika le le mpandehandeha rehefa zoma alina sy le Eo mpanao indrindra no tiako vorondolo rehefa hahatongavana. sabotsy. Iny mantsy Eo le famoahana izy. daholo iny Aha. rehefa le hoe mirevirevy zalahy. Fa raha ny tena marina izany dia tokony misy famatony foana miverina aminao. Izany hoe ianao raha nanomana hoe 50 no laniako androany any anaty revy dia efa manokana amin'iny 50 iny fa tsy hoe efa misy 2000 ajanona aty a. Fa amin'iny 50 iny mihitsy ataovy izay hisian'ny famerina iny na 200 aza miverina mankany am-paosinao dia tsy tsy maninona. Tena mahita vola foana ianao ary ambim-bola foana. Fa raha vao iny no tsy misy ka hoe hatramin'ny vary amin'anana maraina lany makafoka sy ny frais aza takiana dia ny anao no be indrindra aloha fa dia akory atao. Vola efa Izay ny lany fa zava-misy. 9000 sisa ilay raha tsy aloan'izay. Ny pénicilline mbola ohatry ny arivo. Ahoana ny eritreritr'i Ankoay an, tao anatin'ny fanontaniana napetraky ny mpandray anjara ihany hoe Naninona raha mba natao vola vy daholo ny vola malagasy rehetra fa tsy nasiana vola ravina? K'izany ve tsy tantara be indray raha ohatra ka zany no ataontsika hoe 20 alina boribory dia ianao zany mandoa an'le 20 alina boribory dia eritrereto zany hoe ny receveur fotsiny ohatra lasa ohatr'izao zany ny Tsy afaka fitazomam-bolan'ny mitazona receveur varavarana intsony. Zay aloha anankiray. Ny rakitra any am-piangonana, iny moa izany efa mandeha ho azy iny, izany aloha amin'ilay efa anatin'ny rakitra mbola misy ihany ny manao vola vy a, na dia efa nosoloin'ny sasany sahafa be aza ny azy dia maneno iny raha voalaza tao. Betsaka ny sahirana amin'izany ary indrindra indrindra ny mpisehatra eo amin'ny filalaovana majinika isan'andro no tena voa mafy satria vola vy daholo izany ny raisinao isan'andro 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 eo a, dia mavesatra be a, tena fa fa mety ho tombony dia izao Raha manendaka ry zalahy ka na mangaro-paosy ry zalahy dia heno, heno izy raha mangaro-paosy satria mikoritsana ary mety tsy izy rehetra no lasany raha manendaka izy, mety ho izay fotsiny tombony raha vola vy fa ny ankoatran'izay tena lasa mavesatra be izany isana, na ianao ary vao mavesabesatra ange ny poketranao dia kobo hoe vola e, tonga izany dia izay. Entina migono mihitsy. Mialohan'ny hanarahantsika ratsa-pandaharana anankiray izay manodidina ny vola ihany moa izany hanarahantsika ny ratsa-pandaharana volano dia Asa raha efa henonao ihany koa ilay resaka hoe 777 na 777, 777. Misy famarinany ve izy iny Ankoay? Ohatry ny hoe mahavita mitazona vola rehefa misy vola iray misy an'izay numéro izay. Ahoana tsara satria betsaka ihany koa ny manontany an'izay ato anatin'ny commentaire ny Malagasy TV ato. Za aloha raha za no anontaniana raha ny hevitro, tsy miombon-kevitra loatra amin'ireny zavatra ireny aho satria eo amin'izay manko lasa miditra amin'ilay hoe manompo an'ilay vola tsika. Lasa miditra manompo an'ilay lolo isika raha vao izay ny zava-mitranga satria nahoana? Misy karazan'olona mihitsy any miteny aminareo an'izany hoe ny volanareo rehefa misy an'ilay setisety dia atokany, atokany dia ataovy an'izao dia ity soratra ity soraty amin'ny stylo maitso kely dia ataovy an'izao dia anona Ty ataovy aorianan'ny telephone-nareo a dia hisy hiantso tsy ampoizinareo hanome vola a! Zany rehetra rehetra izany tompoko a efa fanaovana ary zato ampandriana izany efa kamo hisasatra ny olona manao an'izany a dia ireny metehatra mazia mazia amin'ny fiainana dia hanita dony efa rany. Zao ny zavatra teneniko antsika a! Rehefa tena mandeha ny fiarahanao amin'ireo lolom-bolo ireo, mifangaro amin'ireo fanahim-bolo ireo dia tsy fantatrao intsony ny manavaka hoe inona no tokony hatao fa Ho entin'ny vola misangana ao amin'izay ianao. Ny tena ratsy be dia ity, asainy anaovanao zavatra ilay vola, ilay vola misy an'ilay setsetsety, asainy ampiriminao aoriana any, asainy soratanao ohatr'izao ilay taratasy, asaina atao an'izao, dia tena tonga ilay vola. Mety ho tena hahazo vola tokoa ianao, fa eo ilay fanontaniana, iza no nanome an'ilay vola? Fanahy avy aiza no naniraka an'iza na nanindry an'iza nanome vola anao? Satria vola tsy ampoizina tokoa ilay izy, tsy vola azo tamin'ny asanao, tsy vola hitanao teny an-dalana, fa vola tonga ho azy aminao, omen'olona anao. Iza ary izay fanahy naniraka nampanao an'izay? Ary ilay olona manoro an'izay zavatra izay, izay aloha efa nisy fotoana aho somary nihantsy kely raha izay no itenenako azy hoe, Mba tiako hiseho tava le olona satria ry zalahy koa moa miafina any anaty kaonty fakofako kely daholo. Tiako hiseho tava le olona tena manao an'izay hitenenana hoe tena efa lasa milliardaire ve le olona, mahomby ve le zavatra atorony amle vahoaka sa fandrendreham-bahoaka ihany le izy mba hangalan-dry zalahy sarasarany kely any andamosina any, zany koa jerena fa mpisoloky betsaka ny mpandainga maro amzao fotoana fa tsy misy afa-tsy ny herim-ponao ihany, vao tamin'ny heriny tsika niresaka hoe toto varim-bazimba ny fiainana, zay tsy mitoto tsy mihinana. Eny ary, teny an-dalana teny ihany koa mba nanana ny hevitrareo nareo an, mahakasika an'izany hoe vola izany ary dia hoentinay ao anatin'ity volano ity izay niarahana tamin'ny ekipa tato anatin'ny Mamatinal. Manomboka tsy hita eny an-tsena sy eny amin'ny fiaraha-monina ny vola majinika amin'izao ary tsapa fa tena mihen-danja izany. Moa va tadidintsika ny sary amin'ny vola 50? Andeha ary hojerentsika ny fanehoan-kevitr'ireo olona nifanena aminay teny an-dalana. Andao ary e! Ah fa tsisy valeur intsony 50 izao. Hay sary tracteur. Baobab hono izy. Ravinala. Vous voulez vous sentir en parfaite et complète sécurité chez vous, à moindre frais Dirix, votre partenaire sûreté, vous apporte une solution révolutionnaire. Pour 50 000 ariary par mois seulement, oui, pour seulement 50 000 ariary, vous bénéficiez d'un boîtier bouton panique, la télésurveillance et intervention illimitée de jour comme de nuit. Dirix, votre partenaire sûreté, 8 postes avancés et bientôt 20 autour de Tana. Ny Baolai dia faly mampahafantatra antsika mpanjifa ny marika JU. Anisan'izany ny télévision manomboka amin'ny 32 pouces hatramin'ny 85 pouces azonao isafidianana tsara. Tsy izay ihany anefa fa misy ihany koa ny subwoofer maro isan-karazany. Koa manasa anao ary hitsidika avy hatrany ny tranombarotra Baolai eny amin'ny toerana mahazatra anao. Sady mora vidy no tsara kalitao. Tafaverina indray ato anatin'ny fandaharana isika mianaka. Ie, tsika moa tsy taiza fa teto ihany e. Teto ihany tsika mena ora kely aloha ianao mahery 35 minitra izao ny amin'ny 7 ora maraina. Ankasitrahantsika rehetra rehetra izay mbola mifikitra miaraka amin'ny Malagasy Matinale amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny Ankoay. Nafotaka ny resaka vola ary mbola betsaka ihany ny fanontaniana izay tsy ho voavaly daholo aloha izany izy rehetra rehetra e. Fa ze ze voatsirambin'ny maso no ezahantsika valiana. Misy ny olona rehefa mahazo vola ry Ankoay a, dia somary hotana fady kely aloha, izany hoe asiana ranomanitra kely, anaovanaovana zava fombafomba kely, inona no mahatonga ny olona manao an'ireny na eny amin'ny épicerie izany na ny vola ho ao an-trano. Rakotonomenjanahary Herimanina moa mametraka an'izay fanontaniana izay. Ireny le hoe fankamamiana an'le lolombola, fanaovana an'izay mahatamana an'le lolombola. Zay fotsiny zany ny tanjona amin'ireny zavatra ireny. Samy hafa amin'le resaka sehatsehatsehantsika teo le izy satria le teo an, misy zavatra tena asaina ataonao mihitsy. Azonao hoe sorato ity de ataovy an'izao ity de ity tehirizo ary anana de lasa lasa misy zavatra hafa zany ohatran'ny hoe fifanarahana ambadika amina fanahy zany. Fa ato amin'le resaka ohatran'izay, ndao nge tsika haka ohatra akaiky hoe ndao jerena ny karana. Jereo tsara ny karana fa raha karana manana tsena be ireny izy, jereo kely eo andamosin'ny tsenany eo, eo amin'le tazan'ny masontsika zany, misy zavatra izay eo ataony midonaka tsy mijanona. Dia misy afo kely mirehatra izay eo dia misy sary eo hitantsika an. Ry zareo manana ny andriamanitry ny vola mihitsy, izany hoe ny andriamanitry ny fanambinana moa izany raha izay no andikana azy fa tsy dia tena hoe ny vola. Fa ny fanambinana. Izany hoe jereo tsara fa ny zavatra ataony, miroborobo be ny tsenany, mandeha be ny entany, ny zavatra rehetra rehetra izay ataony eo dia tsy miraty izany mihitsy fa lasa io. Eo amin'ny fandraisam-bolany misy fitaratra ny ambany, fitaratra ny sisiny, fitaratra ny sisiny. Raha misy mandoa iray alina izany eo dia ohatran'ny hoe misy efatra alina niditra tao anatin'ny tsenany. Lalam-panahafana izay. Fa rehefa mamerim-bola izy tsy meny anao eto amin'ilay fitaratra fa meny anao avy ety ambony ety. Henjana be ilay hafetsena. Dia ohatr'izay mihitsy ilay zava-misy hoe tsy tarafina amin'ny fitaratra ny vola mivoaka fa tarafina amin'ny fitaratra ny vola miditra. Dia lasa ny miditra no mitombo. Jereo ny toerana fisakafoana fa raha any amina toerana misy ny karana ianao ka ao anatina restaurant lehibe iray dia ny rindrina efatra io fitaratra daholo. Izany hoe raha misy olona roa misakafo eo dia toy ny hoe misy olona valo misakafo. Dia ohatr'izay izany ilay fomba fiantsoana an'ilay izy. Dia samy manana ny mahazatra azy tsika. Nisy hoe tonga ao an-tranontsika ny vola amin'ny hariva dia mba embohana ireny vola ireny. Mety ho embohantsika amin'ny emboka manitra, mety ho asiantsika ranomanitra kely, mety ho embohantsika amin'ny hevi-drazana, mety ho embohantsika amin'ny rano. Satria nahoana? Maloto ny vola. Tsy fantatritsika ny vola mihodina eo am-pelatanantsika, sao dia vidina taolam-paty, sao dia vola namakorelina, sao dia vola avy namonoana olona, sao dia vola zao sanatria avy nivavy, izany rehetra izany ange mihodina eo daholo e! Hoe ity ve le anona sa ity le anona, tena tsy fantatrao izany, dia ianao fotsiny no mba miezaka manadio ny vola ao an-tranonao. Azo sasana ve ny vola ankoay? Toa azo sasana ny vola ka. Tamin'ny andron'ny covid ireny mantsy tena nentanina mihitsy ny olona hanasa ny vola. Toa azo sasana ny vola ka. Aza kosehana fotsiny fa manjary manenina indray ianao. Ohatran'ny tsy rovitra ny vola raha sasana. Toa tsy rovitra ny vola. Za aloha mbola tsy nanasa vola. Ah ka misy anandrana zao dia kosehana mafy be dia rovidrovitra ilay izy dia any aminao no alaina ny solony izany. Ah, inona akia ny idirako. Eny ary e! Tena mila valiny mihitsy izany ity namantsika anankiray ity e, Vololonariana Harivola. Marina ve fa ny olona manana anarana hoe vola dia maditra? Tena tiako mba ho hita mihitsy rangaha valin'ity fanontaniana ity dia mba valio raha sitrakao ry Ankoay. Tena miangavy izy izany. Io moa izany ny saina no samy manana. Izany hoe ny olona samy amin'ny fitondran-tenany. Mety tsy ho vola ihany ny maditra fa mety Ankoay koa nge mety maditra. Mialy izao nge mety tompony mihitsy fa ohatr'izay. Izany hoe ny tiako tenenina samy manana ny fitondran-tenany. Fa. Mamely akaiky nareo zany, mifamely akaiky. Ny lavitra angaha azo asiana fa tonga akaiky ihany. Dia fa zao fotsiny an, ny zavatra misy dia ity, io anarana io re olona rehefa manome anaran-jaza dia mba fidio tsara ny atao ho anarana fa misy akony eo amin'ny fiainan'le olona ny anarana izay omena azy. Tsy manonona an'iza n'iza aho eto fa ataoko amin'ny ankapobeny le izy dia hazava tsara aminareo. Nareo ve mba efa nahita olona antsoina hoe Ionja? Ny olona antsoina hoe Ionja dia mba jereo ny fiainany fa ohatr'izay, ohatran'io Onja io mihitsy. Vao mba miakatra dia metota, vao mba miakatra dia metota, zay foana. Olona antsoina hoe Sedra na i Setra dia ohatr'izay koa, tsy maintsy donin-javatra foana fa tsy moramora afaka izany amin'ny fiainany satria izay ny heriny le anarana. Dia ohatr'izay le vola, hitanao le vola, le maro mpitady, le maro mpaniry, le le be mpitsiriritra dia mandeha ho azy fa raha vao ny vehivavy izay no mitondra anarana vola dia ohatran'ny somary azafady ao anatin'ity fiteny ity fa kijilajilan'olona, azafady amin'ilay fiteny hozy aho fa somary Ohatrohatr'izay izany le toetra voajanahary ao anatiny avy amin'ny herin'le anarana. Fa rehefa miha-lehibe eny izy, miha-matotra ho azy, ovain'ny taona, anarin'ny fiainana, anarin'ny lehibe, tonga saina dia mety. Fa eo amin'le fotoana isehoan'le herin'ny ray manontolo, isandratan'le herin'le anarana dia ohatr'izay. Ndao ange tsika izao haka ohatra anankiray amin'ny anaram-bazaha. Misy olona ve antsoina hoe Kevin ka tsy azontsika sary an-tsaina ny paozipaoziny hoe bandy somary degadegany izany? Bandy somary voaivoay izany bandy izany raha ho adikantsika amin'ilay fiteny. Misy Kevin ve tonga dia olona be tsy miteny be tonga dia eo manjonitra lava ohatr'ireo fa tsy maintsy somary ohatry ny hoe miaingainga kely foana satria efa izay ny toetran'ilay anarana. Kevin, Taylor, John. Indrindra indrindra ilay anarana aty aoriana. Isika tsy mahalala ny dikan'ny anarana indraindray fa omena fotsiny an'le taranaka any le izy dia tonga dia tsy fantatr'isika hoe inona izao no mety tena hevitr'izany anarana ohatra hoe ndao raisintsika ohatra hoe anarana mpanao baolina na anarana mpanao film hitantsika tany ohatra hoe Jimmy Cliff ohatra eh dia tiantsika be le izy tsika niondana anazy dia niteraka tsika dia natao an'izay le anaran'le zaza hay ny tena dikan'izay amin'ny teny gasy ohatra mety hoe zezika fa tsy haintsika akory izany hoe Isika no manao zavatra hafa hisintomana an'ilay hery sy hamelezana an'ilay taranakitsika. Teo amintsika Malagasy, ny zanaka rehefa atao ala-volon-jaza, izay vao petahana anarana. Ny antsika, le zaza ary mbola vao nokarakaraina omaly hariva, ny anarany efa mirafitra tsara ato hoe ity ny anaran'ity raha mipetraka iny. Azonareo? Izany hoe efa tsy manaraka intsony an'ilay fomba sy ny tonon'androny sy ny firafitra mety hahaterahany ilay anaran-jaza fa apetapetaka fahatany fotsiny ihany ilay izy dia reny no manolaka, mety mamono an! Misy zaza mety ohatra hoe teraka ao anatina tonon'androna vava lakôsy ohatra, fa ny ray aman-dreniny tsy mahalala an'izany akory, dia nataony hoe i Mahery ny anaran'ilay zaza. Tonga teo amin'ny fahafito taonany, maty Mahery. Eo amin'izay vao mifanontany hoe fa naninona ity zaza ity, dia tsy misy mahalala fa dia hoe maty Mahery, nefa ny androny efa matanjaka be, tsy zakany ilay andro matanjaka, nefa ny anarany mbola nomena hoe Mahery. Jereo teo amintsika fa ny olona teraka mahery andro dia nomena anarana ratsy be daholo. Imbosalama, Ralambo, Rafiringa. Zavatra tena ratsy, nalikalikaina mihitsy izany ilay anarana. Fa raha vao mitondra andro mahery no mbola mitondra anarana mahery dia mora miohaka, folaka an-dantony, maty tanora. Mazava izay rehetra rehetra izay. Amin'ny fomba amam-panao malagasy tsy misaraka amin'ny volo io ankoay. Misy anarana izy ireny arakaraka ilay fomba amam-panao. Mba omeo santionany mpihaino. Mpijery. Resaka ohatra hoe ny tian'i Navalona ho tenenina ohatra hoe raha. Amin'ny famadihana izao. Vola omena ao anatin'ny Misy ny vola famadihana. omena. Inona ny anarany. Be dia be ny tanora malagasy amin'izao fotoana izao tsy mahalala an'izay Eh, tena marina mihitsy izany. Ary andraikitry ny fahitalavitra sahala amin'izao anefa ny mamerina indray ireny fomba amam-panao malagasy ireny. Marina izany. Ny zava-mitranga eo amin'ny seraseram-piaraha-monina no itondrantsika azy. Ohatra fotsiny hoe raha handeha ianao hanatitra tso-drano, izy manko tso-drano daholo, tso-drano Fa ilay foana iny, anarany fotsiny fa ilay samy hafa. anarany no samy hafa. Raha hanatitra tso-drano ray aman-dreny ianao ao anatin'ny fotoana ohatra hoe tonga antonon-taona dia nantsointsika iny hoe solombody akoho. Solombody akoho satria tsy ilay tena vody akoho intsony no nataontsika dia solombody akoho iny. Raha ohatra ka hoe misy ankizy kely vita hasoavana eto na misy ankizy kely vita ala volon-jaza eto ka ianao tonga ao anatin'ilay fianakaviana dia ianao tsy nahavimbina kilalao dia ianao mba manome vola azy manome hoe solom-penakoho na solon-kilalao. Eo anatrehan'ny fiaraha-monina ihany raha misy olona marary ianao tsy nahavimbina an'ilay zavatra hikarakarana an'ilay marary fa mba mandray anjara anatin'ny fitsaboana dia inona no omenao azy? Solon-dranom-boankazo. Raha sanatriavina ka tonga amin'ny fahafatesana dia efa mandeha ho azy ilay fitenintsika hoe solon-tsingan-dandy fa tsy singan-dandy. Solon-tsingan-dandy iny ampombaina ny maty ary solon-dranombary tsy masaka ho an'ny velona. Asiako fononteny kely iray minitra fotsiny io teny io. Teo amintsika Malagasy rehefa misy maty dia eo vao tenomina ny lamba hamonosana azy. Eo vao manenina. Tsy mitovy amin'ny amin'izao fotoana hoe efa misy hatramina lambam-paty efa prêt à porter. Hafa mihitsy izany ilay zava-mitranga amin'izao fotoana izao. Fa taloha maty ilay olona dia izay vao tenonina ny lambany. Dia io ilay nahatonga ilay hoe rehefa mandeha mamangy dia miresaka aloha ao anatin'ilay famangiana hoe hitalapetraka hanenon-damba ve zahay tompoko sa hininginingina hanao sosoa? Satria manao vary sosoa, atao sosoa be ranony be io hoa tena hoe nidiran'izay matsatso ilay fianakaviana. Dia hoe hininginingina hanao sosoa ve zahay tompoko sa hitalapetraka hanenon-damba? Zay aloha izany ilay fiteny. Ka raha mitalapetraka hanenon-damba ianao Dia izany hoe ilay fianakaviana rehetra izany izay tonga amin'ny fiaraha-monina dia samy mba mitondra singana landy kely iray avy, dia iny ilay singan-dandy, dia samy mitondra singana landy kely iray avy, vita ho azy ny lamba minosana an'ilay olona. Izany hoe tsy mitady singan-dandy lavitra fa ny fiaraha-monina samy mitondra kely singana anankiray dia vita ilay singan-dandy. Ary iny landy iny, izay mpanao landy mahalala tsara an'izay fa rehefa avy folesina ilay landy dia lomana ary anaty ranombary. Ranombary tsy masaka no andomana an'le landy. Dia iny ranombary tsy masaka iny le tenenina hoe ato anaty fahoriana hoe tonga izahay tompoko mitondra ny singan-dandy ampombaina ny maty na hoe ity ny ranombary tsy masaka hikarakarana an'le landy ho an'ny velona ity izany. Izay ny anaovana azy. Fa amin'izao vaninandro izao anie tsika ny lamba efa vidiana ery. Ary ny tena mampalahelo lasa lamba tavoahangy koa ny ifandrombahantsika. Nefa ny lamba tavoahangy tena manimba faty, mandoa razana vetivety kely io ary tsy mety ilay izy amin'ny maha lamba tavoahangy azy, mitovy an'ny lamba fitaratra, dia betsaka ny maty, dia betsaka no marary, betsaka ny folaka an-dantony, fa tokony tsika, landy ange raha raha ilay landy amonosana faty anie ohatran'ny tsy dia tena lafo loatra makaiza ihany e, Tena raha mbola tena resaka hafa indray aloha izay raha tena incroyable hanina mbola Idirantsika hafa lalindalina mihitsy, kokoa ny azo amin'izay. fa ataontsika lohahevitra Fanaova- manokana mihitsy izany fa Efa tsy nisy mampaninona. fanadihadiana kely nataon'ny Malagasy TV mahakasika an'izay landy izay dia ohatran'ny tsaroako kely resaka ranombary sy ny manodidina fa misaotra anao nampatsiahy aloha izany. Ny fanontaniana ato dia somary mifototra amin'ny resaka fombafomba sy ny fadifady sy ny karazany izay efa azoazonao sary an-tsaina angamba ny ohatran'ny hoe finoanoam-poana ve sa fomba malagasy ilay hoe rehefa mahita vola eny amin'ny tany dia Tsara alohan'ny kely. hitsopohana azy dia hitsahana kely aloha vao raisina. Mankasitraka indrindra. Elanirina Rakotonirainy miandry ny fanazavana avy aminao. Mandeha ho azy izany satria ahafahana mitandrina ao anatin'ny zavatra rehetra rehetra ze ze ataonao izany dia tsy fantatrao mihitsy hoe indraindray misy olona miala loza, rehefa miala loza izany ohatra hoe misy olona marary dia tena tsy sitrana intsony ity olona ity dia inona sisa ny torohevitra izany nalaina ny sikidy dia natoko dia miteny ny sikidy hoe ario amin'ny vola 7000 ity aretina ity dia nalaina ny vola 7000 dia nasaina noteren'le marary natao maty an-tanana. Ahoana le hoe maty an-tanana? Izany hoe raha misy vola izany dia tena terena tanteraka ato anatin'ny tanana ato giazana. Atao tsy misy mivoaka na ny kely aza fa maty ao an-tanana. Dia izany hoe le aretina iray manontolo iny. Tsy tsian'le marary iny izany hoe ny aretina rehetra aminy dia very ato anatin'ity vola 7000 ity ka farany tara indrindra dia 7000 dia sitrana. Dia alainy iny vola iny amin'izay dia atsipy eny am-baravarankely. Vera Atsipiny avy eny 70. am-baravarankely amin'izay iny, hein, nariana amin'iny izany ilay aretina, dia ilay marary miha sitrana, miha sitrana, miha sitrana. Iny amin'izay ianao fa nahita tonga dia nandray vola be, dia izay no nataony. Any aminao iny aretina iny no mandeha. Izay io ka izay no mahatonga antsika misy an'ilay hoe hitsahana kely ny vola rehefa hita aloha. Ilay hitsahana manko hafa ilay politikan'ny vazaha hoe Hitsahana sao dia nisy nahita hoe ianao no nahita azy dia miandry ny olona ho lasalasa zay vao sokafana ny Zay vao sokafana kely. Fa ny tena marina le hitsahana iny fanotapady mihitsy hoe sao sanatria ka misy ratsy na loza nalefan'ny olona. Ary iny no mbola resaka aretina fa misy indray le hoe olona hamosavy mihitsy. Dia tena ianao mihitsy no kendreny hoe tsy maintsy etsy ny lalana iny isan'andro dia izao ny anaovako an'ity, alaiko ny vola 500, Tsihako miaraka amin'ny bekorotana, omeko miaraka amin'ny bolila sy ny fandravalaka any ity dia io ny anevohako anazy, atsipiko etsy amin'ny lalana ity amin'izay ny vola 500, io fa nandray voto be ohatr'izany ny tanana. Dia nanomboka teo tsy nety nanam-bola intsony fa lany nitsaboana an'ilay tanana ny vola sy ny harena rehetra. Misy olona mpivarotra hanaovan'ny olona maloto dia mandray vola mafana hozy tsika dia mivoto be ny tanana, mangididy be tsy mety sitrana. Misy olona mpivarotra hanaovan'ny olona fandrekirekena Vola 2000 ny alohany, vola rehetra ao anatiny ao mivoaka daholo hamerenana azy. Zany karazana mosavy vitan'ny olona amin'ny vola daholo dia tsotra be fotsiny ny azontsika hirovan-tena tompoko, aza misaraka sakamalaho isika mandeha, indrindra indrindra isika mpitondratondra vola mandeha. Aza misaraka sakamalaho isika fa fanonta iny fa misy olona mahavita manao an'izany hoe, efa hita masoko izany an, teo Analakely an, mahavita manao an'izany hoe mihinana zavatra izy de ze ze olona mitondra vola be ao vadika lava be daholo ny fahitany an'ireo olona ireo. Tena marina tokoa ve ireny Tena ry Ankoay a? tena hita Ohatran'ny hoe tonga masoko dia izany zavatra misongadina izany. eo amin'ny masony izany hoe Aa ry mitondra ry. vola, ry mitondra vola. Jereo tsara Tena ity tantara ity tsara an. be. Rangahy be anankiray izay an, tsy manao kiraro. rovitra akanjo, tena mitondra blouson tena le pardesi le pardesi an'antitra efa miroraka be ireny, tsy ampoizinao mihitsy hoe io rangahy io mitondra vola 3 tapitrisa andeha ho versena ao amin'ny banky. Tratran-dry zalahy teo Analakely le rangahy, voasambotry ny polisy ihany ry lerony a, noentina. Za eo amin'io fotoana io mahita an'le le zava-mitranga de hoe fa ahoana no ala- nieritreretan'laisany hoe ty rangahy ty mitondra an'le vola. Rehefa tena natao ny pressing tamin-dry zareo de mivaky ihany izy zany hoe aa misy zavatra hohaninay de miova lava be daholo ze olona mitondra vola. De raisim-potsiny izy. Hein! Alaivo ary le vola 3 tapitrisa, ndao afenina any amin'ny anankiray amin'ireto polisy ireto. Hein! Nafenina le vola, hano amin'izay ary le zavatra ialahy no hohanina. Aty ozy, tena hitany ato le vola. Zany hoe tena hain-dry lerony zany amin'izao fotoana izao ny manao zavatra ohatran'izany ka ilana fitandremana. De za hiteny an'izay fotsiny hoe sakamalao de efa mba mety mahavita an'izay ho vitany fa io koa moa rehefa miha mahery ny ody de miha miakatra koa ny fiarovana zany raha toa fa sakamalao aloha hatreto an efa zava-dehibe. Raha mba haintsika hoe raha tsy maintsy mitondra vola be, fonosy sachet mainty fa solona ramanjavona iny, asio ranomanitra de miala ny fofom-bola. Zavatra ohatr'izany ange de efa ampy tsy ahitan-drahalahy. Misy manko ny olona mampiasa fangala-bola koa. Fangala-bola le bibikely le le mitondra karazam-pako be mihantona eny ambony paiso sy mitary zao izy betsaka satria efa vokatra zao ny paiso a. De ny fangala-bola reny indray no alain'ny olona. De iny no tsitsihany sy anaovany karazana rituel zany. De iny ataony any am-paosy. De raha mijorojoro ohatr'izao izy ka ianao sendra mandalo eo ianao mitondra vola de mihetsika ohatr'izao iny biby iny de arahany fotsiny ianao. De reny le hoe asiana ranomanitra le vola, fonosina sachet mainty ny vola de tsy mahita ny ody ratsy. Ary tena marina Fiarovana antsika daholo kay daholo zany le zavatra rehetrarehetra le zany. henoko rehetrarehetra hitan'i Navala le kohonohono rehetrarehetra mazava amiko daholo Tena zany misy io, manomboka izao. tena misy, tena misy io fa mitandremo-tsika indrindra ny mpivarotra rehefa ao an-tsena ao ianao ka mandraindray vola matetitetika de koseho kely amin'ny sakamalao aloha ny tanana de tohizo indray ny asa. Rehefa tsapanao indray mandraindray vola kelikely indray aza Avy indray. alefaso kely indray aloha satria tsy fantatrao mihitsy araka le niteneniko teo na de le herin'le vola maloto fotsiny ihany aza e hoe ianao mba te hividy yaourt ho an'le zanakao nefa vidin'le neretan'le vehivavy parain'ny andro tary iny lasa anao nividianany sigara tao an-tsena iny de iny ny yaourt ho an'ny zanakao de ohatr'izay ihany io de efa tsy mety. Be dia be mihitsy ny lesona izany azontsika ny fampianarana hoentin'ny Ankoay izay manaraka an'ity fandaharana ity tahaky ny hoe ny sira, ny sakamalaho, ny tantely, ny tongolo gasy, ireny izany Ohatran'ny dia tsisy tena tongolo hoe gasy kosa tena Tsisy e. tongolo gasy. Tsisy tongolo gasy. Tsisy tongolo gasy. Manao tsianjery maimbo fotsiny kosa Navala. Ireny izany tokony hoe tsy atao tapaka ao an-tokantrano ao. Fa aty nisy fanadihadiana kely anankiray ao anatin'ny fampahafantarana ny vola ihany izy ity Mialy sy Ankoay. Ao anatin'ny zana-pandaharana hoe Fantatrao Ve? dia ato ny hamantarana an'ilay hoe inona ny sikajy, inona ny venty, sy ny sisa sy ny sisa. Araho aza. Fantatrao ve ny hoe venty sy kirobo? Ny vola malagasy taloha dia vola vy avokoa fa tsy nisy taratasy. Tany aloha ny vola ariary izay natao ihany koa hoe vola farantsa na vola tsy vaky dia tao ny vakim-bola na vakivakim-bola mitovy amin'ny ataontsika hoe vola madinika. Ny vola ariary ihany no vakivakiana natao vola madinika ary nisy olona nanam-pahaizana manokana mihitsy momba ny famakiam-bola ary tsy nanana anton-draharaha afa-tsy izany izy. Ny ariary no lehibe indrindra ka azo heverina ho venty fototra amin'ny vola malagasy. Quatre francs quatre-vingts no tena tombany ary ireto avy ny ampahany fampiasa ka manana anarana manokana. Ny atsasaky ny ariary na hoe loso, deux francs quarante. Ny ampahatelony izay nantsoina hoe sasanangy, un franc soixante. Ny ampahaefany na antsoina hoe kirobo, un franc vingt. Ny ampahenina na antsoina hoe venty, zéro franc quatre-vingts. Ny ampahavalony na antsoina ihany koa hoe sikajy, zéro franc soixante. Ny ampahefatra 28 izay nantsoina hoe voamena, zéro franc vingt. Nisy anefa ny naverina imbetsaka ny sikajy telo ohatra, zéro franc soixante fois trois nanome un franc quatre-vingts. Nisy ihany koa ny nozaraina roa ny ila voamena ohatra, zéro franc vingt divisé par deux nanome zéro franc dix. Nisy nampifanampiana ny ila volamena sy ny voamena lasalasy iray, zéro franc dix plus zéro franc vingt nanome. zéro franc trente. Nisy nanalana ariary latsa-benty io, quatre francs quatre-vingts moins zéro franc quatre-vingts nanome quatre francs. Nisy ny ampahan'ireo ariary ireo ihany no nampifamenoana, venty sy kirobo izay, zéro franc quatre-vingts plus un franc vingt nanome deux francs. Tsaroako tsara mihitsy le venty sy kirobo. Namerina ny fahazazako mahita an'le sary a. Misaotra an'i Tony nitondra an'iny fanadihadiana anankiray iny. Andraso aloha tsetsatsetsa tsy aritra kely Navalona, venty sy kirobo le fiteny fa Venty sy tsika taty kirobo. aoriana manao hoe venty sy kirobo. Ohatran'ny hoe zavatra mitohy ilay izy fa venty sy kirobo izany a. Mankasitraka anareo. Inona ny azo anampiana an'izay Ankoay? Inona ihany koa mbola tsara ho fantatra manodidina an'izay vola izay? Ny hanampiako kely an'io fotsiny izany an, efa efa saika voalaza teo avokoa ny tena hoe ventiny be an, fa misy fanampiny kely fotsiny izany an, entiko ilazana hoe le antsika gasy le ariary, le ariary be antsika taloha aloha volafotsy fa tsy le ariary be cinq francs hita taty aoriana le misy lohan'omby anankitelo, tsy iny an fa le ariary be volafotsy. Ary iny ve ho'a misy ifandraisany amin'ny tsangan'olona? Ny tena marina ny vola sy ny volafotsy anie zavatra miaraka ihany e! Ary ireny zavatra azo androana, ampitomboana hasina, ampakarana hery sy ohatran'izany. Fa le le ariary be antsika le cinq francs le misy lohan'omby anankitelo izy izay raha tsy diso aho, iny an fiarovana. Fa ny tsangan'olona tena fidiovana, fidiovana, fidiovana mihitsy. Tsika fotsiny ihany no tokony hieritreritra zany amin'ilay tsangan'olona hoe fa maninona no hoe asaina mandro foana amin'ny tsangan'olona tsika zany raha vao misimisy anona dia hoe mandroa amin'ny tsangan'olona. Le tsangan'olona tompoko Le kalitao an'le volafotsy le mbola antitra be no tena mahatsara ny tsangan'olona fa raha ho zohintsika ny tena momba ny tsangan'olona tsisy ilavantsika an'io akory aza raha ny marina. Que Dieu protège la France ny sisiny amin'io a, liberté l'égalité fraternité ny eo anelanelan'io. De lasa ohatry ny hoe manompo frantsay zany tsika raha mandro amin'io zavatra io fa saingy noho le izy misy tsangan'olona be telo tsy haiko ohatry ny sarin'i Joyce no hitako eo ampovoany sa iza reny a, no mitondra hery mankany amintsika hoe misy tsanganan'olona mijoro ho anao ary manome ny kalitao am-bolafotsy tena tsara handroana hanome hasina ho anao. Zay fotsiny le hoe tsangan'olona. Fa le ariary be indray moa fiarovana ny tena adin'iny ariary be anankiray iny a. Amin'ny fotoana manaraka tsika mety ho avy eto hiresahana ny tontolon'ny ody, ny mosavy, ny vorika, zavatra mahaliana izany a. Ho avy ny fotoana dia rehefa any tsika mifampidinika kely an'izay. Ato amin'ilay resaka vola fotsiny an, ny tiako ho fantatrareo izany, hanampiako an'ilay efa nandeha teo, fanadihadiana teo izany, ilay ariary be antsika volafotsy, dia iny no nozaraina be dia be hatrany amin'ny 720, dia iny no nahatonga ilay fiteny hoe varevety. Izany hoe misy zavatra kely mety tsy voalaza izany teo, ohatra fotsiny hoe raha tato amin'ilay hoe hatreo amin'ny ila voamena sy sy iray voamena no no voalaza farany teo an, fa misy ilay hoe ny voamena raha nozaraina 24 le ariary be dia nantsoina hoe voamena, raha nozaraina 48 izy dia ila voamena, raha nozaraina 72 izy Dia erana ambatry, izany hoe efa tena me kely izany an! Hoe za rangaha tena tsy manana aty na dia ambatry aza dia zaraina 72 izy izay. Vary dimy venty izy rehefa nozaraina 144 ary vary iray venty izy rehefa nozaraina 720. Raha manao kajikajy izany tsika, misy zavatra kely izay ihany nandramako nandrafetana kajy tsotsotra ity an! Hoe raha mampitaha ny vola taloha izany tsika amin'ny vola amin'izao fotoana izao, andeha nge ataontsika kajy ambany hoe 200 le volafotsy be ariary be iny, tena kajy ambany izany fa tsy tsy azona 200 iny raha tena akaoty amin'ny volafotsy amin'izao fotoana, dia raha ataontsika izany hoe 200 iny ariary be anankiray iny, dia ny vary evety izany raha miala amin'le 200, izany hoe le 200 nozaraina 720 dia manome 277, raha boriboriantsika izany dia 300. Zany hoe ianao zany rehefa tenenin'ny olona hoe inona koa fa olona tsy manambara hevety no iarahana, zany hoe olona tsy manana 300 aza any am-paosiny. Raha oharina amin'izao vaninandro iainantsika izao zany. Mafy ihany. Ny voamena nozaraina 24 dia io nefa no tenenin'Andrianampoinimerina hoe raha vao lehilahy tsy manam-boamena dia tsy mahazo vady. Dia ny voamena zany raha alaintsika amin'ilay kajy 200 iny ka nozaraina 24 dia manome 330. Zay zany le voamena zany zay. Raha ohatra zany ka hoe tsy manana an'le 8000 ianao, 9000 izy zany raha raha ataontsika anona, na hoe 850. Raha lehilahy tsy manana 8500 izany dia tsy tokony hahazo vady, raha oharina amin'izao vanim-potoana izao izany. Kanefa ity indray ny fahadisoan'ny mpikabary. Ny mpikabary amin'izao fotoana mbola miteny hoe, reo ny ray aman-dreny, io ilay dada lany voamena zato sy i neny ilay lany sikajy arivo. Fa loza anie re olona izany voamena zato sy kajy arivo izany e! Alaivo amin'ilay kajy 200 teo le le voamena zaraina 24 ka voamena zato izany raha 83 ny voamena iray dia ny voamena zato izany telo arivo sy 3800 zay moa izany le voamena zato ary le sikajy arivo dia nahitana 25 tapitrisa ny sikajy arivo. Izany hoe raha amin'izao fotoana izany ka te hanolotra vodiondry amin'ny dada nahalany voamena zato sy neny lany sikajy arivo dia efa manomana izany any amin'ny 37 tapitrisa manodidina, 30 tapitrisa manodidina eo izany no omaninao raha te hanao an'ilay vodiondry fotsiny izay a! Mbola tsy kotiantsika ny sakafo, ny orkestra, ny inona rehetra rehetra, ny espace sy ny tariny. Ary mbola tsy kotiana ny ny aa ny peratra sy ny akanjo sy ny tariny fa mbola vao le vola vodiondry iny. Mbola tsy kotiana zany le tapi-maso, ny ala faditra, ny dombom-baravarana sy Fa aleo ihany tonga dia Zay mividy ondry raha izany dia le le izy. vodiny iny no Ka omena zay ko. ny ataoko hoe tsy niova firy ihany le sandam-bola tamin'izany sy le sandam-bola amin'izao raha alaintsika amin'io kajy io fa le izy rehefa ampitahaina amin'le maneran-tany hoe euro iray 5000 dia tena hitantsika hoe latsaka be le volantsika. Fa raha ohatra izany ka miara-manaiky eto moa izany ilay izy moa izany mety hoe sarotra izany teniko izany hoe ndao rangaha ho foanana ny vola dia dia ato anatiny ihany no mampiasa vola andoavana ny karama mpiasam-panjakana sy ny sisa fa ny any ivelany tonga dia takalo vao mitady hisera amintsika izany ohatra hoe ny rosianina mila zavatra amintsika dia tonga dia hoe ameo tracteur 200 isa izay aho dia ameo ordinateur 8000 isa dia omenay mercure folo litre elah ohatra. Zay zany le firesahana am Poutine, Poutine moa rehefa miresaka ohatr'izay mihitsy ny firesakay. Efa hitako mihitsy iny ka. Fa encore tsy ohatran'ny lasa ve ny sainao hoe maninona kay ny any ivelany ny atonta ny vola malagasy? Zany tena baraingo mipetraka foana mihitsy ary isaky ny miresaka izahay ka tongatonga eo anatin'izay foana dia hoe inona ny vahaolana avy any amin'ny lahy lesy ary amin'ity tontolo ity dia hoy za hoe Tena hoe ankoay mihitsy anie zany andrandrain'ny olona hitondra vahaolana manodidina an'izay. Resaka samy bandy mirevy zany dia gadra mirevy zany sa revin-gadra hoy za teo. Le izy zany tena mbola baraingo amiko foana mihitsy hoe fa maninona aloha no miainga amin'ny alalan'ny volamenanao, ny lanjam-bolamenanao, ny sandam-bolanao, ny kalitaom-bolamenanao, ny sandam-bolanao ary fa maninona isika no tsy mahavita manonta vola eto amin'ny tanintsika. Raha ohatra anie hozy aho Ka hoe manaiky nge ny any ivelany any hoe euro iray ange ariary e! Raha zay kosa ange dia mety e! Fa le izy tena fanambakana be satria vola be ohatr'izany ny alohantsika, zavatra kely ohatran'iny ny takalony. Dia eo fotsiny tsika dia mahatsapa fa maty, tsy fantatro hoe iza no tompon'andraikitra tokony hijery manokana an'izany sy hoe mba miasa saina amin'izany ve ireo heverina ho tompon'andraikitra. Zay le izy zay. Tena mampiasa saina. Tsy haiko aloha fa za vahiny manko. Vao tonga tamin'ny dimy izay tsy manan-tsiny. Oay reto fanontaniana ary navalona Mbola iza mibosesika indray ihany no le fanontaniana tena ve? mbola mibosesika, tena Ay. hita mihitsy hoe tena mahaliana antsika ity resa-bola ity satria tena io tokoa moa izany ny hozatry ny fiainana dia ohatran'ny hoe tiantsika hazava daholo. Indrindra indrindra moa izany hoe ahoana ny tena fitsinjarana sy ny fitazomana an'ilay vola raha ma- raha mamaky an'ilay fanontaniana dia ny fitazomana an'ilay vola no tena hoe Olana ho an'ny tena olona. olana ho an'ny olona rehetra rehetra. Fikiry tsara ny vola. Dia fihino. Ny fitazomana azy. Ka ilay izy a, hitanareo an, misy zavatra ohatran'izao kosa aloha. Misy olona izany manana eritreritra hoe, zahay manana tsena, zahay ihany koa hay mba omeo fandroritana. Zahay mba te hanao fandroritam-barotra, te hanao fandroritam-bola. Miteny aho aloha voalohany, mitandrema sao ny fitiavana hihinana ny atin'akoho eo am-pandrasana no azahoana tampoka ny afero mangidy indrindra. Sao dia maimaika handeha hihinan'ny ny atiny eo am-pandrasana dia ho sendran'ilay aferony tsy telina fa tena mangidy loatra iny. Inona no tiako hiaviana? Aza maika isika hetehatra amin'ny hery ivelany foana izay vao hanao zavatra. Sao dia ny filalaovana an'io zavatra io diso tafahoatra no hahatonga anareo hivoaka alina hamosavy ka hifanena aminay any Akodahoda any. Fa Fa dia tena tsy mety mahita io. Aa, tsy mety io an. Mampitandrina Betsaka izy izany izay. ny olona lasa ohatran'ny hoe tena tena manao an'le araka le teny hoe par tous les moyens. Hitadiavana sy azahoam-bola. Ka na hanaovana mazia mazia ity, na hanaovana kikikiky mainty, na hanaovana zao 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 ity dia atao daholo. Miteny aminareo mety tsy misy maharatsy azy fa ny zavatra rehetra rehefa tafahoatra ny mety dia zay le i. Ianao zany rehefa tena diso te hitsikaraka an'le tombony dia ianao indray no atombony eo ny farany. Ka mitandrema ho anareo zay tia manao fandroritana. Fantaro tsara aloha ny zavatra resahan'le olona aminao ary aza tonga dia mandray rehefa olona tsy dia mbola azonao antoka ny hanome fandroritana anao. Anontanio tsara izy aloha inona ity, inona avy ireto, dia mba alaivolaivo araka ny anarany eo, raha miteny aminao ilay olona hoe ianao hanaovako fandroritana, hay ilao fa hangalako tany any avy eny amin'ny lava-bitsika ianao, raha izay no alainy dia efa mba mieritreritra ianao izany hoe ah mety izany satria tanim-bitsika tany itangoronana, tanim-bitsika tany eren-doza, mety izany izany. Fa raha miteny aminao izy ve hoe ianao hanaovako fandroritana dia hozy aho aminao hoe tanam-botsotra nomeko anao. Dia izany ve dia ho raisinao? Nefa ny tanam-botsotra, ny eo an-tananao indray mivotsitra. Votsitra Dia araka izay ohatr'izay izany rariny ilay izay. izy. Dia izany zavatra izany ilay mila tandremana. Ary ny fandroritana voalohany tompoko dia ianao mpivarotra aloha ny fandroritana ho an'ny tenanao voalohany. Misy olona anie Marina tena tsy izany. manao n'inon'inona e, fa tsy andrin'ny olona ny andehanana hahita anao eo satria mahay mivarotra ianao, mahay mandray olona, tsara sakafo ianao. Misy olona anie miala avy any Ivato fa tonga manafika any Ambohimanambola e. hisakafo. Mety misy miala avy any Iavoloha fa handeha ho ary Ivandry, hisakafo. Mety resaka mofo akondro no alehan'ny olona any aminao, mety resaka mofo anana, fa ny fandroritana, ianao. Ianao mpivarotra aloha ny fandroritana voalohany. Io rehefa ianao no tsy mahay mandray olona, na ianao no kizitin-dava, na ianao no mpiavonavona, na ianao no tsy mahay manaja ny Dia tsy asanao handeha amin'ny maha mihitsy io mpivarotra tsena io. anao, na omeko fandroritana dimy gony aza ianao madama, Vocal mansavy mitovy amiko any efa ranao fa tsy lasa izany io. Mazava izay ny resaka fandroritana. Fa ny vetivety fotsiny navalona satria miandry ity olona ity fa maika handeha izy izany. Heveriny fa en quoi ihany koa izany ny vahaolana eo amin'ny fiainana izany an. Oay! Sandy, Za aloha tsy Sandy. mitaiza olona. Zao ary e. Mazava. Inona no atao amin'ireo olona ananana trosa fa tsy mety mamerina mihitsy ilay olona nefa ilay vola tena ilaina en quoi a. Ka raha vao Ahoana no atoroko tokony eto dia atao sao dia izany? aty amiko indray ianao no hitaky aty aminà izany Atoroy aloha tena. rangahy ndao mba asiana fampizarana kely hoe tonga dia afaka appliquer-na androany dia androany ihany. Mankany an-tranony dia takiana ilay vola e. Izay no haingana indrindra. Ka mety Raha efa ohatra ka afa-nenina izy hiteny aho izany. hoe hoe hanaovantsika resaka rituel ilay izy dia lasa mitady hery ivelany foana ihany isika. Misy izany fa tsy hoe tsy misy akory an. Misy izany ohatra hoe ohatra hoe zavatra kely efa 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 mandeha efa nahazatra ny gasy ohatra ny paingotra. Jereo tsara ny paingotra rehefa hitanao hoe ry olona ry le ananako trosa nefa tsy mety mamerina mihitsy fa betsaka ange ny olona araka le tenin'le ranamana ray mpanao hatsikana iny e, mifanena aminao izy androany de ah tsy adinoko le volanao e, ahay afaka telo taona mifanena tsy adinoko le fika e, tsy adino iny f'izy tsy hanome a, fa tsy adinony fotsiny iny de ohatr'izay ihany. Le hoe amin'ny faran'ny taona ny hanomezako azy e, tonga ny amin'ny 2025 amin'ny faran'ny taona le izy tsy Fa izao fantatra mihitsy marina hoe taona izao inona. ho avy le faran'ny taona dia efa handeha daholo izay zao hoe tsy atao tratry ny taona vaovao ny trosa, avereno daholo izay trosan'olona rehetra rehetra. Dia rehefa tsy vita amin'le 31 dia hoe amin'ny taom-baovao malagasy rangahy le tena tiako tenenina tamin'iny fa tsy anona. Izao ny zava-misy an, eo anatrehan'ireny ohatra hoe nipaingotra hoe kendreo fotsiny le olona rehefa tena hita izy hoe iny fa mifanena eny na ohatran'izao dia izy nge tambatambazana Lasa le izy nge zay le hoe taky trosa tsy mahazo ka ny an'ny tena no hitondram-pahoriana Fa hozy inona le no idiran'le volan-drazana. paingotra moa zany eo koa Paingorina mihitsy tsindromina le amin'iny olona. ve izy sa hoe ahoana? Paingorina le olona hanome. Ay Rehefa ve, paingorina le ay olona. zay ny Iny dikany e. paingotra iny zany vao miala any an-trano kosa ianao dia efa tsy maintsy miomana zany hoe hoe ity zavatra ity an dia hanapaingorako an'i anona hanomezana ny volako fa fantatro izy hoe efa manam-bola nefa tsy te hanome tsotr'izao. Dia atao aiza aloha le paingotra e? Dia atao mihitsy izay hifanenana amin'le olona, tambatambazana izy dia resadresahana dia amin'ny fotoana iresadresahana aminy atao izay hampaingorana ny akanjony. Mipaingotra iny. Ny alahelo Rehefa fonao rehetra voapaingotra izy rehetra. ka mihidy iny paingotra iny lasany any fa tonga dia iny indray no mivadika misy lolon-javatra ho azy eo manery an'iny hoe Dia omeo ny tafaverina vola ny trosanao izany. Kendreo Misy fotsiny mba tsy fomba hanindrona vazaha. an'le nofo fa manjary Eh, fantatra Tapaho be. aloha ianao miala eo. Tsaingo ianao raha vao Oh, hay reto paingotra eto an-damosin'ny mavalo. Ao hoe isaiko. Tsaingo ianao raha vao voatsindrona le Ireo olona. rangahy a, misy 17 ireo mipaingotra eto an-damosina. Fanontaniana avy aty amiko manokana izy ity Ankoay. Amina fotoana inona kosa no tsy ilana na tsy ampiasana ny vola? Rehefa matory. Za fa zay ko. Ny ankoatr'izay ohatry ny tena miasa foana ny vola. Miasa foana e. Tena Rehefa miasa foana ny matory. vola. Rehefa any am-pasana e. Tsy misy Tena kosa ampiasana ny raha- vola Rehefa intsony. matory koa iny. Iny nefa matory tsy mifoha. Tsy mifoha. Dia ampiasao aloha ny vola dia ny mbola velona ianao Zay izany dia anie, tedavo zay ihany le ny hafatra zany. tiana ampitaina zany ato anatin'ny fandaharana. Ie, be dia be mihitsy ny mankasitraka ato hoe misaotra anao mitaiza sy mamerina indray ny fomba malagasy a, rahoviana no heno amin'ny radio a, tohizo foana, tsy andry sahady indray izay hisian'ny lohahevitra manaraka fa mahafinaritra miaraka amin'ny Ankoay a. Izany karazana hafatra be dia be ato izany a, izay tsy ho voavaky fa hamaraparana ny fiarahantsika satria ny masoandro ihany koa efa manomboka mbola ao anatin'ny misandratra andro tsika izao e. Ao anatin'ny tanteraka tsara mihitsy ika ary Inona izao izany ny tokony fotoana atao izao? Anaovan-javatra tsara. Inona izany tokony atao fa andao tsika hanao zavatra dia inona tokony atao? Mamaraparana ny fandaharana. Andao ary faraparantsika inona ny azo amintinana an'izay resaka vola izay ary e. Ny resaka tena amintinako ny zava-drehetra dia hoe lolo ny vola, tsy tompoina, tsy hivavahana kanefa mila atao izay mahatamana azy ao an-trano. Efa nanoro aho teo hoe aza sarahana sira ny trano, aza sarahana tantely, aza sarahana sakamalaho. Ireo zavatra ireo fotsiny dia sady fiarovana no hasina no hamamiana ao anatin'ny tokantranon'ny tsirairay avy. Raha samy mba manao an'izay izany ny tokantrano rehetra ka samy mba mahatandrina hoe tsy mamoaka vola intsony rehefa maty ny masoandro fa mba raha tena tsy maintsy mamoaka dia mba manisy famato kely izany hoe mba misy famerim-bola verina mankany aminao raha tena tsy maintsy ozy aho dia izay fotsiny dia efa ampy hiainantsika amin'ny andavanandro. Aza potehina ny vola, aza aforiporitra, aza atao any amin'ny paosy ariana, aza afenina anaty ba kiraro, aza atsofoka ary amin'le araka izany ary a, misy olona manao an'izany a, any ny fampirimany vola dia Aza atao ary ny peratra, aza atao hein, peratra. tsy mety ireny zavatra Vola ireny. taratasy. Tsy mety ireny zavatra ireny a, fa dia anjarantsika Misy no manao an'izany mandika, anie. betsaka ny manao an'izany e, na Aha. milalao ara dia manao peratra vola taratasy mihitsy, aha, misy ohatr'izay le zavatra misy dia aza ampiasaina amin'ny ratsy ny vola, aza manaiky ho resin'ny vola hanao ratsy. Zay koa tena zavatra ngeza be Aza zay. alefa any mpivaro-tena. Aza dorana, aza ividianana sigara zany. Hono hoe aza dorana, aza ividianana sigara. Dia hoe aza levonina koa, aza ividianana toaka. Aza, aza, aza atao amin'izany rehetra rehetra izany fa aleo ividianana Tokony hanala hen'omby makafoka kely ritra, ary. aleo ividianana mofo gasy sy ramanonaka, aleo atao amin'ny zava-tsoa e. Fa mofo gasy sy ramanonaka izany koa nge raha ohatra eritreretintsika hoe zava-tsoa fa ny avoakan'izany avy eo koa grefy tena henjana be. Aza mbola tenenina aloha Ankoay a! Aleo Alao aloha amin'ny efa lany. manaraka indray, amin'ny fotoana manaraka, hivalaparantsika misimisy ny amin'izay. Eny ary, mankasitraka anao aloha izany an, afaka namaly an'ireo ampahampahanontaniana satria dia be dia be izy tao an, dia mirary soa amin'ny manaraka indray. Eka. Fa asa raha Zavatra tsapan'i nandritra. Ankoay hoe tena afak'andro ny mpanaraka ny fandaharana rehefa alatsinainy sahala amin'izao ny andro. Mahafinaritra izany satria rehefa alatsinainy mantsy mavesabesatra daholo ny rehetra. Samy kamokamo handeha hiasa ohatran'ny hoe satrin'ny olona hoe talata vao miditra any am-piasana fa ny latsinainy izany mba pont kely ao an-trano foana. Dia isika mihitsy no mba miezaka izany hoe Mandresy manamaivana an'ilay an'izay. olona rehefa alatsinainy ny andro dia eto isika mba mifampisaly. Ilay izy izany an, ilay fampianarana raha vao atao an'ilay tonga dia wawawawawa be dia lasa Léo nareo fa miezaka mihitsy izay mba ravahanay hanihany kely, sangisangy kely, sangisangy zary tenany koa anefa, dia ireny mba izay no mahatonga ny hoe rehefa tapitra ny fandaharana dia manao tononkalo kely foana, Hitako. indraindray tononkalo Mahafaly kely, anakahy indraindray ianao e. tononkalo an. Asiana Ohatr'izay ny tononkalo. zava-misy fa dia a. Aza misaraka amin'ny pejy fa misy tononkalo tena Ao indray mbola tsy latsa-danja noho ny efa vita. Toto Aleo le asiana farany teo. Ndao asiantsika santionany kely fotsiny ao Toto koa le e. farany teo fa ny androany angamba Asio santionany tononkaloko kely. anankiray hoe ilay fo fikendinao. Zay no asa soratra ho entiko eo a, de ho avoakany miala eo amin'ny pejy eo ihany izy rehefa avy eo fa ilay fofon-kendinao, izy ity tantarana madama anankiray teo Ambanidia teo a, fa zany hoe narindrako amin'ny fomba Hay tantara tena fanoratako nisy ilay azy. izy e? Tantara tena niainako izy ity teo Ambanidia eo amin'ny 184 taloha, tsisy tsy mahita ny eo amin'ny akoho milahatra eo angamba. Hay! Hay, de eo izy sady manendy izy eo no mitono a, de manentoento be ny fofon-kendiny. Za niandry olona teo tamin'izay fotoana izay aho, za tsy nanam-bola mihitsy, dia te hangataka be aho, mijery an'le nem, mijery an'le sambosa amidy eo aho, le akoho atono etsy aho, dia ohatran'ny mampite hangataka izany mihitsy le zavatra, dia zay no nanoratako azy hoe le nem sy le sambosa tao aho, miampy an'le zavatra kiendiendy isan-karazany teo madama, mba tena mba sitrako mihitsy, dia nanoratako an'le asa soratra hoe ilay fofo kiendinao, ilay fofon kiendinao. Aoka Satria hazava. kiendiendy, manendinendy zavatra zany. Fa le izy tsy teneno hoe ilay fofon-kendinao, fa raha vao fofon-kendy dia tsy miteny zay amin'ny teny gasy. Ahay fa fofon-kiendy, Kiendy, manendinendy, kiendy. ahay. Dia Fa tsy hoe manentoento tsara kendikendy. ny fofon-kendin'i madama, mahavelon'ataka mihitsy tamin'izay fotoana izay. Dia zay le asa soratra. Dia nahazo ianao sa tsy nahazo? Za tsy nangataka fa. Fa fantany hoe izy no iantefan'ilay tononkalo nefa. Tsy fantatro aloha raha efa fantany ilay izy satria ity asa soratra ity an, tamin'ny fotoana namoahako anazy tamin'izany fotoana izany tao anaty Facebook, efa tany amin'ny taona elaela kely, dia nisy ni-taguer tao ilay olona hoe nareo nge ity iantsoan'ity olona ity, dia niteny fotsiny izy hoe ah mahafinaritra be ilay asa soratra, fa fantany izany ilay izy. Asio kelikely fotsiny ozy izy ilay olona ato hoe tena kely fotsiny mba ahafahana miandry an'ilay tohiny rehefa avy eo, andininy anankiray fotsiny. Andininy anankiray fotsiny. Miaraka amin'ilay fihetsika moa ilay izy? Miaraka amin'ilay fihetsika. Hoe na ny lavalava na ny telozoro, samy azo atao am-bava fa fihinana daholo. Kanefa hoy ianao ny vola no aloavy vao samia manara-po mihinana ze laniny avy. Zay fotsiny. Velon'ataka marina ianao ry Ankoay tamin'izany Tena nahavelon'ataka ahy ny fofon-kendin'le madama. Tsy reko hoe miramirana daholo le teknisiana Hatreo vao ny mahay tononkalo. fandaharantsika ao amin'ny anio ary rehefa avy Sady eo anaty miara-mivoaka pejy avy any indray daholo. izany. Miara-mivoaka. Fa nga vitan'izany fa tehaka be tao ambadika tao. Hitangorona hanao tournage ny Ankoay tsika fa maika hijery ihany koa ny any an-tokantrano any fa araho tsy tapaka ny pejin'ny Malagasy TV. Rahampitso indray ary. Mankasitraka Mankasitraka. tompoko. Misaotra tompoko.